Maivandoha. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Hainonao ny feo an'i Lanto, Niravo, miaraka amin'i Sinezy, Faly ary Rakoto. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala. James no anarako. Olona tambanivohitra izahay. Mampalahelo loatra ny tantaram-piainako. Mbola vao dimy taona mantsy dia efa maty ny reniko. Herintaona taorian'izay koa nefa dia lasa nanambady olon-kafa tany alavitra tany dada ary navelany irery teo amin'i dadabe aho. Izaho sy dadabe irery sisa no niara-niaina tao amin'ilay trano bongo kelinay. Dadabe nanao izay ho afany. Namelona sy nampianatra ahy. Maivan-doha loatra Dada nandao ahy sy namela ahy teo amin'i Dadabe. Fa raha ny marina, izaho koa mbola maivan-doha lavitra noho i Dada. Nahoana hozy nareo angamba? Araho ny ampahany amin'ny tantaram-piainako dia ho azonareo ny zava-dehetra. Dadabe ô! James, ahoana e? Ahoana izay? Za zany te pipi be mihitsy dadabe a! Mhm. Andao hiaraka amiko fa matahotra ny hivoaka any ivelany any aho fa maizina be nge any an-tokotany e! Hanomboka indray ilay kely ity. Efa teneniko foana lahy hoe tsy izany hoa ny fomba fiteny rehefa hiteny an'izany. Tsy azon'i James mihitsy ve izany e? Fa ahoana moa dadabe fa tsy tadidiko ange e! Ianao ity anaka, rehefa hiteny amiko an'izany zavatra izany ialahy an, dia ataovy hoe dadabe ô! Za te hihirahira. Azo? Manomboka izao an tsy te haheno an'lah miteny an'izany intsony hoe dadabe ô, za te hipipi izany intsony an! Mazava amin'i James izany an! Hay dia rehefa te pipi aho izany dia niteny an'i dadabe hoe dadabe ô, za te hihira. Eh, sahy mihitsy. Tandremo fa kapohako lah raha vao tsy manaraka an'izay teniko izay an! Azo? Mazava tsara tompoko, andao eto mivoaka an'izay fa poritra be aho dadabe a! Ndao ary anaka, ndao e! Fa mbola tsy masaka ihany ve ry James zao vary zao a? Efa alina be anie zao ny andro anaka e! Efa masaka re ty ry dadabe a! Hay ve? Efa handoatra azy mihitsy za zao. Hum, fa zao lesy zanako a! Tadidiko tsara fa tena nitia an'lah tamin'ny foko manontolo aho. Noentiko toy ny zanako naterako mihitsy ianah na dia hoe zafikeliko aza. Eny e, ny rain'lah moa iny maivan-doha nanary an'lah iny. Ka izao ilay tsy mba afatro amin'lah ry James a. Ahoana izay dadabe? Izao no izy anaka a. Endre tsara eo amin'ny fiainana. Mandiniha tsara vao manao zavatra sy manapa-kevitra fa aza taitaitra tsy manapa-kevitra ao anaty fahatezerana izany a! Ny fo mantsy anaka rano mafana ka mety hahavitana zavatra tsy ampy heverana e! Azonao Fa fa inona aloha izany mahatonga an'i dadabe mitenena an'izany zavatra rehetrarehetra izany e? Fitiavana ny rà lesy izany ry James a! Ny aina rahateo an tsy mifametra. Za ty efa olo-mody e! Tsy fantatra na ho faty rahampitso aho na ahoana. Humm, tsy mbola maty izany dadabe ka. Iza tsony no namako eto raha hoe maty izany dadabe? Ianao nge ry dadabe ny solon'ny ray aman-dreniko e! Eny e, fantatro tsara izany leroa, fa tsy tompon'ny ampitso isika anaka. Ity trano ity sy io tanimbary iray io no mba lova avelako an'lah. Hitaro ity trano ity rehefa mba lehibe ialahy any aoriana any. Zany a! Ka mbola any aoriana re zany dadabe a! Dadabe ô! Za zany te hihirahira. Zany ve lty? Hum! Tena mila an'izany mihitsy aho zao. Ao ary ataovy moramora eo am-potosofiko eo izany hirahiran'lah zany ry James a! Haingana. Hay, tena ataoko anie zany ry dadabe a! Ataovy lesy fa aza ela be eo ialahy e! Aty kosa. Ao ary e! Ohatry, ohatry le aza fa ty tena zaza adala mihitsy. Fa maninona no mipipizanà sofiko e? Hirahira anie no nasaiko nataon'lah fa tsy pipi e! Ty tena zaza tsisy saina tsy mandreraka elah an! Ka dadabe ihany no tena hoe rehefa hipipi aho dia hoe te hirahira ny fiteny fa tsy izany hoe pipi pipi izany dia io nataoko. Zany ve lty? Hay tokoa moa. Izay lesy James a. Androany angamba sisa ny fotoana ahafahantsika mianaka miresaka miresaka farany. Tsapako efa miha kely manko izany heriko izany James. Hum, dadabe a! Mbola mila anao nge fa aza ilozanao izany e! Dia sahinao ve ny hamela ahy irery eto? Nefa nge Jean Marie namako efa lasa any Antananarivo e! Hum, zao no izy e, satriko tena satriko lesy zanako a, hiaraka amin'lah mandrakizay fa olombelona, olombelona manam-petra sy nalahatra anefa isika ka tsy maintsy a, tsy maintsy manaiky ny zava-misy. Dia tanterao ahatsakany sy andavany ireny hafatro rehetra tamin'ny tamin'lah ireny. Dadabe ô! Oh! Aza matahotra ianao fa arahako tsara ireny hafatrao ireny e! Olona nanabe sy nitaiza ahy ange ianao e! Ka ataoko ahoana moa izany no tsy hanaraka antsakany sy andavany ny hafatrao? Eny oa! Izay indrindra mantsy hoa e! Izay fa ve veloma ialahy ry James. Aa dadabe a! Dadabe oa! Ndray kosa e! Dadabe a! Dia nilaozanao tokoa ve izany ahy e? Tiako izany dadabe a! Dadabe a! Dadabe aza mbola mandeha rangahy ianao a! Dia izay sy izay ireto ny pro amin'io famadihana io a! Tsy maintsy mandeha nareo mirahavavy a! Treiss. Nahoana mihitsy moa izay no tsy handeha e? Fety anie io e! Hihinana sakafo be. Ka izay mihitsy ange hoa e! Dia efa manantena ny fahatongavanareo mirahavavy eo izay. Fa hono ary Jean Marie? Inona indray ary izany anarana mihanihany be izany e! Efa hoe rasta hoa fa tsy Jean Marie Jean Marie anao izany! Aiza ary nareo izany? Ok indray izany ko! Hono oa, inona izany ny akanjo anaovana amin'io? Sao dia misy thème ohatra? Eo amin'ilay lokon'akanjo no tiako hanontaniana anao. Hay ve izany e! Mavokely akia ny thème amin'io na lahy na vavy a! Izay no ataontsika. Maninona tsara a! Tena hoe mavokely mihitsy ve? Mba ataovy resaka matotra kosa ry rasta fa tsy. Eny ho'ako! Tsy matotra mihitsy itony nefa ny olona miresaka amin'ny matotra be. Dry, tsisy mihanihany aminareo izany eo ka! Tena mavokely mihitsy ny thème amin'io, zay nge ny maha taranak'i Ramavo anay e! Hay! Zay izany ko! Ody ô! Aiza e olona ô! Shh! Iza indray ary izany manelingelina izany? Ho avy e! Miraba tompoko. Ah! Hay ve tovovavy manja kely ianao to eh? Salama tompoko. Ah, iza kay ianao azafady? Fara aloha ny anarako e. Hitory evanjely aminao no nahatongavako eto. Ondry! Ô ry tovovavy manja kely a! Za anie ka tsy mpitandro ny filaminana ka hitorianao an'izany olona izany e! Olon-tsotra fa diso adiresy ianao. Fa mba hafa koa aloha izany anaran'olona torianao izany e, marina e! Evanjely moa izy teo? Tsy mbola nahare anaran'olona ohatr'izany mihitsy aho aloha raha tsy vao izao. Ianao koa dia be bazibazy e! Tsy izany re fa olon-tian'i Jean Marie namanao za e! Zany ve? An! Aiza letsy izy zany ry James a! Oay lesy ry akama! Tonga soa lesy nareo a! An! Tratra soa ialahy lesy zany ralina! Izy lesy zany ny fara olo tiako de de izy akia le James akamako efa nolazaiko anao iny a! Hum de faly mahafantatra anao. Za koa torak'izany. An! Ka inona lesy ny vaovao ralina? Ela lesy izany ry bainina ko! Inona moa fa dia ity famadihanareo ity izao no malaza be eto an-tanànako? Eh, fa tsy dia hijanona ela lesy izay fa mbola nisy naman'i Fara alainay avy eo a! Hum? Tsy olana izany fa mandroso olona dia hijery ny haratsy ny tranoko fotsiny aza e! Avy eo aho miaraka aminareo hitsena an'izany naman'i Fara izany. Oay e! Ary samy tsara tarehy be nge nareo mirahavavy zany e! Humm, metisy indianina kosa angamba nareo mirahavavy reto ko! Aa ka, aiza koa dia hoe metisy karana fa ianao koa izany. Malagasy ray sy reny daholo izay mirahavavy. Hay ve? Fa tena tsara tarehy nareo mirahavavy tsinona dia noheveriko hoe metisy ka! Ianao koa aza tsara tarehy ko. Eh! Aza mody mampahery anareo koa nareo e! Hita fa tsara tarehy elah ko. Mety hisy inona re elah ty raha izao endrikendrika elah izao e! Tena mambabo ny fon'ny sipa ange lty izao e! Asa lesy ko! Mety hisy hanome vola angamba ko! Sambatra lesy elah mba metisy ko! Za angamba lesy metisy babakoto raha izao endrikendrika izao ko! Marina e! Izaho koa ve akia dia tsara tarehy fa ndry koa dia mahita lahasaina ka! Ka sarotra be tsinona ny tonga dia hilaza ny marina amiko. Humm fa tena milay kosa lesy ity famadihana ataon'i Lisany ity rasta, tena mokozy e! Ny kibo asiana kaly indray ity no tsy antoka. Izay fianakavian'i Lisany lalovana tsisy manaiky daholo raha tsy mikaly eo amin-dry zareo tsika. Tsy mahagaga lesy izany f'efa fomban'ny olona aty nge izany e! Elah koa ohatran'ireny olona tsy avy ety ireny lesy ko! Tena aleo lesy hisy famadihana ohatran'izao mihitsy ry bainina amin'izay tsy ho kaly matsiro mihitsy ko! Hum! Hanomboka indray le ity sy ny aty an-dakanina. Hum! Ndao aloha hiditra any an-trano lesy fa aleo aloha any ireny sipa roa ireny e! Fa misy firy tokoa moa izany ny anareo no fonosina ao amin'io fasana io e? Hum! Petrapetra aloha elah e! Telo lesy ny anay anao dia dada sy dadabe ary bebe a! Ay! Hum! Ary io zoky bebe volombava be amin'ny sary io koa izany avadika io? Io ve ny razambe an'lisany? Aiza lty izany an? Io mihantona amin'ny rindrina io lty a! Mba ataovy resaka matotra kosa lesy fa s. Ohatray. Fanontaniana matotra be izany ry bainina a! Oh lety ry James a! Sarin'i Masindahy Jacques Berthier nge lty io e! Avadika ahoana? Lety lesy dia mahita lazaina mihitsy ialahy ty ka! Zany ve lty? Tena afa-baraka marina raha misy maheno izany. Tena hita mihitsy hoe olona tsy mpiditra am-piangonana. Fa zao tokoa lesy ry James a! Elah moa tamin'iny niteny anah hoe mba hitadiavana asa elah. Ee tena marina mihitsy izany. Te hampivoatra ny fiainako aho lesy rasta ny tena marina. Ka zao an, misy asa mety amin'lah any. Raha vonona lah dia alaiko aty lah afaka tapa-bolana dia tonga dia miasa ko. Ohatray lesy ko. Misaotra lesy fa tena mety amiko izany e. Fa inona lty izany asa izany aloha raha tsy mahadiso an? Sao dia asa tsy mba ho vitako mantsy. Aa vitan'lah tsara lesy zany a! Elah nge lty nianatra rafitra teny amin'ny sekoly katolika e! Dia mpandrafitra zany no asa mety amin'lako. Misaotra lesy bainina fa tena vitako zany e! Hum, raikitra zany a! Raikitra zany e! Dia zao koa, misy soso-kevitra ity raha mety amin'lah. Hoe ahoana zay lty? Raha za lah letsy mba amidy any io tanimbarin'lah io ka! Elah manko ange hiasa any amin'ny ville dia Tsisy tokony hoe hilanilany io tsony e! Aiza kosa resy dia hoe amidy fa ialahy koa zany. Aleo ampanofaina fotsiny ka! Oh letia ry James a! Lafo ny lahy vola be nge lky io raha amidy e! Dia ny vidin'io a hividianan'ny lahy entana ao amin'ny tranon'ny lahy. Le any amin'ny ville io zany, hividianana lamaody ho an'ny lahy. Mila mizesta lty rehefa any fa tsy ohatr'izao paozin'ny lahy aty ambanivohitra izao a! Ka. Tsisy kaka sy pipi zany letsy a! Sady lazaiko marina dia marina amin'lah a! Fa tena zaka sipa manja kely elah vao mizesta eo. Zany ve lty? Fa tsy averina any lahy fa reveko be ny paty naman'ny sipan'ny lahy iny e. Kozy ve lty? Ok, tonga lesy de couture zany ko. Mino aho fa ho zakan'ny lahy ny sipiny vao mizesta eo elah. Zany e, de aza atao kobon'ny paty ary hoe bandy sahirana ko. Afaharo tsara iny série an'ny lahy iny tsy hilaza ny marina amin'ny paty fa Izy manko efa nahita ny tao an-tranoko. Mahazo mandry ivohon'ny vato lesy ialahy Rajems sa raha zeny amin'izany ah! Mahafehy tsara ny vavany Raifara. Fa zay ho'a no ataoko an'lah a! Amidio le tanimbarin'lah. Hay, aleo raha tonga dia amidy aminy raha izany e! Ok lesy bainina a! Ty tena vendrana mihitsy. Dia tena sahy hivarotra ny tanimbariny aminay tokoa nedala. Hein! Mampamangy lesy ry James fa dia ho azonay izany ny tanimbary lahy. Hono ary Patisfara, raha asaina misafidy mpanakanto malagasy vahiny hiaraka hatory aminareo kay nareo dia iza izany no tena tianareo e? Inona koa ary izany fanontaniana adaladala izany e? Eny hoa akiko. Aza mba mahita atoa lesy ry rasta fa tsy. Valio fotsiny ny fanontaniako fa aza odianareo fanina eo e! Ny ahy mantsy zao a, Shakira no tena artiste vahiny tiako hiaraka amiko hatory. Iza zany mba anareo ka an? Hum. Le ty koa zany tena manofy atoandro ko. Raha tsy adala lesy Shakira ka anakiaraka hatory am lahy otran'io. Ny andro maizina, ny kisoa mainty. Ndray kosa izany mba vavan'i James e! Ny ahy ry reto an, ray amin'ireny bandy tao amin'ny Westlife ireny no mba tiako hiaraka hatory amiko. Ry zareo tsinona tsara tarehy be daholo ko. Hay! Ary ny amin'i Paty izany mba iza ka? Hein? Glenn Medeiros, sady io beau gosse kely no tsara feo sy mahay mihira. Reto rangahy tena tsy milay mihitsy an! Hisafidy ohatran'izany ihany ve dia mpihira vahiny fa tsy mba hoe malagasy ohatrantsika ihany? Reto tena manambany ny mpanakanto malagasy mihitsy ko. Tsy hoe manambany kosa lesy zany fa samy manana ny safidiny kosa lty ny tsirairay ry James a! Fa raha i James ary izao no anontaniana dia iza no mba mpanakanto mba tian'i James hiaraka toy amin'i James ka? Tsika ndray tsy maka lavitra izany. Ireny le sipa manjamanja kely ao anaty antoko-mpihira ireny no tiako hiara-matory amiko. Aza dia mba mahita lazaina re ry James fa tsy. Tena hoe antoko-mpihira mihitsy ve? Tsy azoko hoe inona izany no mahatonga an'lah misafidy an'izany ka a! Ka ry zareo ireny tsinona be dia be dia mety amiko tsara ko. Andro ririnina mangatsiaka be ity ve lesy dia mbola olona iray ihany no iarahana matory? Aleo maromaro dia amin'izay mafana tsara. Fa angaha ity mbola lavitra be misy an'izany mpanamboatra machine izany rasta? An, mbola somary lavidavitra ihany aloha e. Fa ahoana ry ty? Kozy ve ity? An, ty rangahy eto indray raha izany ko. Za zany efa tena valaka be mihitsy ko. Inona koa lesy mizana io a! Vao tery ambany tery ve lah nitondra an'ity dia milaza fa vizana sady e! Ka valaka ko! Izy koa no tena mavesatra be ko! Inona koa lesy fa menatra an'ireo sipa mpianatra mirava ireo zao ialahy hitondra an'le machine dia mody miala ilany eo sy. Tiaro aty fa zao! Ataovy eo amin'ny soroko eto iny! Hum, le ity ve lesy lasa miaingitraingitra vao tafakatra taty amin'ny ville ko. Ao ary e! Ahoana? Mety izao? An, mety izao e, norme tsara. Tsy averina an'lah lesy fa misy hery kely reveko izay ao amin'io sekoly io. Dia tsy tiako hoe kobo indray milanja an'ity machine ity. Ka tsy zany moa lesy no lazaina fa eo lah mody milaza fa reraka eo. Eny hoa ry fitiavana e! Ary aza miresaka be intsony fa efa akaiky an-dry zareo nge tsika e! Olivia. Ô ry James a! Haingana lah! Ampiakaro malaky ity fa latsaka! Haingana lah! Haingana lah! Fa ahoana ity rasta a? Miborotsaka ve ny pataloha an'le tiako? Amin'io ety amason'olona mihitsy le izy no milatsaka. Lety! Mbola ilaozan'le ty mitsikanikany indray moko. Raiso aloha ity machine ity hoa ampiakarako an'io fa Ety! Ety amasom-bahoaka ety kosa ve rangaha vao manondrana tapaka le lastika ô! Sady amin'io ve lesy le caleçon nanaovan'i Letty a? Miloko rose rose zany, raha tsy vehivavy aho lesy ka. Aza manome lagy eo lesy ialahy fa raiso ity ary. Ao ary, dia ampakaro izay milatsaka fa mahamenatr'olona ity caleçon rose rose nareo ity ko. Aiza koa re no mbola tsy hita ihany hatramin'izao? Ka mety mbola variana mifampitositosy eraky ny lalana izao ry zareo ka. Hum, fa hono ary Paty a? Hum? Ianao ve hoa tsy mba reraka mihitsy e? Tsy azoko loatra ilay fanontanianao. Reraka amin'ny inona moa aho? Tsika anie izao mipetraka fa tsy mitsangana akory na mandeha e! Ka ianao ve hoa tsy reraka mihitsy mivezivezy matetika ao an-tsaiko ao? Etsy e! Mba matotra kosa rangahy ry James fa tsy. Tena marina ange izany lazaiko anao izany e! N'aiza n'aiza misy ahy, n'inon'inona ataoko dia ao an-tsaiko foana ianao. Ty James ty angaha mahita lazaina ka. Paty a! Ny tena marina rangaha lasa tia anao aho. Ahoana tsara hoe ry James a! Eny hoa, tena tia anao aho za. Tsy haiko kobonina intsony ilay izy dia tsy maintsy ambarako anao e. Ty tena olona miretirety mihitsy. Ataoko ahoana koa ny hiaraka amin'olona metisy babakoto io? Tjo! Ratsy tarehy anie izany raolona e! Eny e, fa izy kosa aloha manam-bola no sady miova kata amin'ilay be fony isan'andro e. Ity akaiky ahy no fitiavany ity a! Ataoko fangalana vola fotsiny. Fa toa tsy mamaly hoa ianao e! Tezitra amiko angaha sa? Aa, tsy tezitra aminao izany aho ka. Tsy nampoiziko fotsiny ilay resakao dia izay no nampangina ahy. Izany ve? Hum, ka afaka manantena ny fitiavanao ve za azafady e? Za ange hoa tena tia anao ry Paty e! Hum, mbola tsy afaka manome valin-teny momba an'izany aloha za izao e. Aleo aloha mba hieritreritra tsara. Eny ara, fa aza dia atao ela loatra na dia izany aza. Dia izany akia ny resaka nataon'i Ary Fara. Tena lehilahy mirediredy mihitsy iny. Izany ve akia? Ndry ve nefa tia azy e? Ah, amiko raha tsy mitapy ako. Bandy ratsy tarehy be ohatran'ny sosisy masiso iny akia ataoko iny. Raha za anefa ndry an, aleoko miaraka aminy. Ny endrika fotsiny anie izy no tsy dia misy jerena e. Mba tsara ihany aza izy fa raha vola sy ny katy izy dia tena manana tsara an. Velezo akia ny vy dia mbola mamay sao dia ho atoandro fitery ronono io ndry dia lozan'ny omby miahaka. Sady efa lamaodin'ny tovovavy manja amin'izao koa anie izany miaraka amin'ny bandy tsy dia misy endrika izany e! Ireny rahateo tsy atahorana sao dia hampirafy. Humm, dia ahoana akia izany ny ataoko? Izaho aloha mahita hoe tsara aminareo ny miaraka e! Sady aiza ndry ny hahita bandy hendry be ohatran'iny? Eny e, aleo izany fa ekeko ny fitiavany raha izany. Karakôry basy e! Zao fotsiny lesy ity ry grenady e! Aza mba manany any lesy ry James a! Grenady aona ndraika an? Ka za tsinona lazain'lah fa basiko, rehefa basy aho zany a dia la grenady. Mba fiteny any Mahajanga lesy zany f'ialahy koa zany dia tsy azoko mihitsy. Hum! Inona aloha ty mahavariana an'lah eto ty an? Tena henjana be lesy ity rasta popolos e! Fa ahoana ry ty ry James a? Ka tereny Rafotsy tsy maintsy hiseho any amin'ny ray aman-dreniny ako. Tena tsy manaiky mihitsy hono ny ray aman-dreniny raha tsy tonga any aho. Kôzy ve ry ty? Eny ho'a mantsy an'lah, tsy maintsy miroso amin'ny raharaha koa noho izay. Dia voatery hanambady aho izany ko. Tsy fombako mihitsy nge ity izaho manambady izany e. Hum! Dia mahereza sy mahatanjaha izany lah raha izany ko. Sady rehefa mifidy ny lohany koa lesy dia tsy mila matahotra ny masony izany rallah. Marina lesy izany rasta. Fa zao lesy e, rehefa hanao vodiondry izay dia Elah zany mipika-bariko ko. Ny adidy tsy an'ny miamboho mon général. Oay! Ay tsy miamboho adidy mantsy e! Aza matahotra elah fa ataoko izany e! Namana ve lesy elah dia ho ariako a! Ny hafa aza ange lty ataoko e! Maika f'elah! Hay fa hono lty? Fa ahoana lty? Ry kala paty ireny ve lesy tsy zanaka deba be raha iny paoziny iny a! Humm mety hitombina aloha izany e! Ka za ange tsy nahazaka an'izany raha tsy mody maty kamo sy mizesta ohatran'izao e! Fa rakobona iny hoe bandy sahirana a! Tena kôzy iny raha ho zakako. Eh, zany kosa aloha dia marina e! Sady izy sipa materialiste be mihitsy a! Ka tsy maintsy hamorona fitafy milay be indray zany zaho entina miseho amin'ny rafozanako. Tsy maintsy tsindriana sao mandà ny fiarahanay ny ray aman-dreniny. Mba hividiano crédit kely ery aloha za James azafady a! Ataovy iray. An? Mba ataovy resaka matotra kosa ry Paty fa tsy. Angaha anao mihinam-paraky? Ety e! Aza mihanihany eo koa ry James fa mandreraka a! Crédit atao amin'ny téléphone no ilaiko fa tsy paraky noho izany. Hay ve? Aleo izany fa vidiako avy eo fa ity moa misy fanomezana ho anao e! Hum? Fanomezana? Fa inona ity ry James? Voninkazo re ity e! Ilay voninkazo nafaranao an'ahy ange ity e! Efa novidiako ilay izy. Ry bebe vonona vadin'i tompokolahy Rajaona mpivarotra balom ô! Tena hoe tia mihitsy ve? Ee, fa angaha tsy tianao ko? Sady efa nataoko an'ilay misy soratra mihitsy nge ity e! Hitanao io soratra io? Soratra mivaky hoe ho an'ny vady malalako. Olona inona re ty e! Oh James Bond a! Voninkazo paty anie iny e! Ireny ilay voninkazo atao eny amin'ny fasana. An? Marina ve izany? Tena afa-baraka marina. Voninkazo paty indray ny saiky omeko an'ilay malalako. Ary io any iny fa tsy raha tsy olona efa maty aho ko omenao an'iny. Ary nahoana ko? Zavatra nialan'ny volako ange ity ry Paty e! Ka ary nahoana indray ary? Dia ho tehirizina atao inona anefa? Aza dia misary gaigy mihitsy ry James a! Dia mampitandrina anao aho izay fa tsy any imason'ny ray aman-dreniko any no manondrana rehefa tonga ilay fotoana andehananao mankany a! Mahazo matoky ary ianao fa tsy misy an'izany mihitsy any. Ary mandehana amin'izay hividianao an'ilay crédit amin'izay aho fa tsy dia eto aty ity ariako. Henjana be lesy ity toe-draharaha eto amin'ny firenena ity ralina ka. Mbô kosa e! Raha mitohy ange ity izao ka mety hisy fiantraikany ratsy amin'ny orinasa isantsika mihitsy e! Aiza? Eny e, mety marina ihany aloha izany lazain'lah izany e! Ohatran'ny efa maheno feo ary hoe mikasa hanena mpiasa ange ny ao an-tanàna e! Ka zay mihitsy ange ry James e! Ny femme de menage ary ange hoa hono manao volontaire daholo e! Nanao volontaire ahoana fa tsy azoko? Dia efa hoe afaka manolo-tena hono izay te hiala dia mena ny tombotsoa daholo ny rehetra ko! Ny préavis sy ny sisa rehetra e! Dia niala daholo ny femme de menage vao naheno an'izany ko! Kozy hoe ity? Hum! Dia iza indray izany nanao ny asan'ny femme de menage eo an-tanana eo raha izany ko? Ka tsy maintsy mampiditra vaovao indray ry zareo ko! Eny e, fa mandra-pahatonga an'izany femme de menage izany vaovao izany aloha dia tsy maintsy elah izany no former-na hanao an'io asa io ko! Eh, ty koa lesy dia mahita lazaina sy zany ary hoe femme de menage ka mbola ahoana indray no hoe no former-na ry ty a! Ka elah tsinona lava volo dia ohatran'ny vehivavy ko! Eh, tandremo sao adino aloha le pro hirevy amin'ny tale amin'ny sabotsy a! Tsays, tsy adino lesy iny ry bainina a! Efa ny tale zao ve lesy no manasa antsika dia tsy ho avy tsika mitsamy? Ka zay nge hoa e! Mba aoka lesy zay ity fisotrotoaka an'i Lary ity James fa sy le ity ve lesy efa mamo dia mbola miboboka ihany sy. Enina ny an'lahy a a! Avelao aho hanara-po hisotro aloha androany. Impiry hahita occasion ohatran'izao atsika? Mivalala lesy rasta popolo sy tsindrimandry ambavady a! Ka na izany aza lesy tsy io ihany ny aina a! Mahafolaka an-dato ny lelok'io raha hoe diso tafahoatra fa dia efa miteny amin'lah zay e! Mandrena rangahy ialahy! Sady tsy volan'lah koa nge vidianana an'ireo revy ireo fa volan'ny tale e! Noho izany aza sarotra toka rehefa tsy niala vola. Eny ary ko! Hum! Ialahy tsy hahazaka tena hody avy eo nge lty no mahatonga miteny an'izany ry James e! Dia ahoana ry zalahy? Sao dia tokony hirava amin'izay tsika e? Efa alina be manko izao ko! Ny sasany koa moa efa manao mamo be a! Eny hoa taleko! Hum! Aa! Veloo aloha rangaha hamoaka an'izay ato am-poko rehetra ato. Ao am-piasana aloha mbola hisy sefo boxeko mihitsy fa tsy ho felapelahako ary hatsatoko ambony ambany mihitsy. Sefo manirikiry. Aza mirediredy eo letsy ialahy rehefa mamo fa s. Fa hono ary James a! Iza izany sefo manirikiry anao sy atsatotsatoka ao ambony ambany izany? Hum. Ialahy io mihitsy lety izany le fo kely tapaka gamanta sy ratsy tarehy ohatran'ny karakasin'akoho ty a! Ahoana? Hum. Ndao lesy ialahy hody fa ialahy koa izany s. Miala tsiny re tale fa sehina azy olona mamo ianao a! Dia aza raisina hoe resaka matotra ireny fa rediredin'ny olona mamo e! Andao lesy hody ry James, andao mihitsy aloha ka! Aa, tsy olana izany ka! Ianao koa nge mamo e! Tsisy mirediredy izany eo, tena kôzy marina izany ka! Aiza koa lesy ka! Lazainy fa naolantsika koa moa le hazo tao am-piasana iny, nefa le hazo mihitsy no mora ny olana satria maina ny andro. Zany ve de mba ho rariny ozy elah? Satria mpanolana azy no fieritreretan'lah e! Hum, oka lesy zay ry James a! Fanampin'izay an, rehefa le manao anja maty aminy tsika de manambany antsika izy. Voan'ny sosiety kosa ve lesy no mba aleoko omeny antsika nefa izy tale ihany? Ao elah bataiko mihitsy fa miteniteny foana sy. Ah, mandra-pihaona tale a! Ah, mandra-pihaona ary e! Avelao koa rangahy raha tsy kisoa ny bandy ka ataon'lah ohatran'izao. Avelao aho an! Efa hoe avelao! Tairo alefaso amin'izay le lido ry zalahy fa efa nidiko ange varavarana e! Ok ary e! Tsisy nametaka plafond zany io fa aleo manao lido letsy e. Eh nenah le mavomavo a! Ny ahy zany le menamenako. Ary ny an'i ry brady inona? Mangamanga sa maitsomaitso? Aza mianiany eo lesy le tavan-tsoavaly fa mahatsiravina. Manelingelina olona manao lido fotsiny. Inona ary zany ataon-dry zalahy ao zany? Nga tsy nametaka vola izy ary ry zalahy zany? Tsisy feo na zavatra mikapokapoka mihitsy mantsy. Fa ilaozan'ireny manao inona fotsiny ao ary. Aleo aloha dodoma ihany fa tsy. Or le kibotaina tsy misaina matesa faingana ity a! Ho potika eo nge varavarana io fa de miteny aho zay e! Ataon'i Rakoto fo kely hihinan'ny tsy fihinan'lisany eo lisany fa de mampitarina aho zay! Tena tsy misy miasa akory ry zalahy zany ato raha izany ko! Aleo todomina aloha e! Le adala vendrana ity tsy. Oay marina! Tale! Ah, tsy vendrana zany ianao ka, tsy fo kely ihany koa. Any amin'ny biraoko daholo nareo rehetra dia izao. Malakilaky! Tale bogosy lava ranjanana koa zany a! Vazivazy daholo ange izany nolazainay teo izany fa tsy tena izy akory e! Au bureau! Tena somba tsy mety lesy zao ataontsika izao rasta a! Mangalatra ange tsika izao e! Maka ny tsy an'ny tena. Lety e! Aza be santimaka eo lesy ialahy fa badao ze azo alaina aloha de ndao hiala a! Ss! Io ihany ange no tsy maha-mpanakarena antsika e! Diso be santimaka loatra! Hein! Dia hanakarena amin'ny alahelon'olona kosa ve na dia izany aza e? Olty e! Tsy tsika ange no namaky an'ireo depot ireo fa tsika mba mibata fotsiny e! Jereo ange ry tian'ny olona raha tsy tapitra ny taona daholo e! Samy hizaka ny fiakaran'ny vidim-piainana ihany avy eo ko! Na ny naka io na ny tsy naka! Hum! Eo mibata dia ndao za teo sy haingana lah! Hay! Dia iza amin'ireto baoritra ireto izany no alaina raha izany? Tonga dia ireny baoritra lehibe ireny letsy bataina a! Mino aho mantsy fa zavatra goavana be koa izao ny ao anatin'ireo a! Ok indray arako, lasa izany zoko. Sady ny karamantsika koa nge zao tapaka be amin'ny faran'ny volana noho ny mise à pied nahazo antsika iny ka. Dia ny vidin'ny tony no hanampiana ny karamantsika tsy feno. Zay nge hoa! Sady tsy hitako nge lty ze naleha taty raha tsy i Bata ry James e! Tena anakarena ihany le tsika raha izao a, tena mba marina e. Eny hoa lesy ka. Ho lafontsika amin'ny vidiny mirary kosa ireto zavatra azontsika ireto ko. Aa, aleo tsy tonga dia amidy fa andrasana elaela aloha. Raha zao mantsy ireo no amidy a, dia lasa vary boba. Andraso, aleo aloha sokafana amin'izay ireto baoritra roa farany ireto fa tsy. Reto manko no tena vola be tsika mandehandeha. Sokafy tokoa aloha ahitana izay ao anatiny e. Inona ary ity ny ao rasta a? Fa inona ity tsy mampihetsika anareo eo ity a? Fa te antoka ray lavaka lesy ity a! Herim-po very maina nitondrantsika an'ity baoritra be iray ity. Fa ahoana e a? Ao hoe jereko. Oay leity e! Fa toa sarona tavoahangy daholo ny tato. Tssy, tena loza ity marina. Very letsika ralina marina e! Reraka fotsiny lesy nitondra ny tiako. Sarona tavoahangy lesy atao inona a? A? Ary inona koa izany no ato amin'ity baoritra be iray ity? Sanatria dia hahadiso fanantenana? Ao, io sokafy e! Tena herim-po very maina tokoa lesy ity a! Inona ry tiany tao? Ka, ka zavatra tsy fampiseho masoandro ireto lesy e! Izay no anatin'ity baoritra iray be ity. Fa ahoana ry ty a? Fa ahoana e? Tena aza mba sendra zy mpangalatra vendrana ihany ko! Tsy mba vakiana aloha le soratra io ivelan'le baoritra fa maika hibata fotsiny. Zao sendra ze zavatra tsy fampiseho masoandro sarona tavoahangy iray baoritra be zao. Oh ry ty a! Tena kivy marina lesy a! Zavatra mamoafady iray baoritra ireo letsy atao inona daholo e? Dia atao inona lty izany ireo a? Hein? Ah, mangataka fanginana kely aloha e. Henoy tsara an. Yes chef a! Maheno anah daholo ve nareo? Ay, zao zany e. Nampivory antsika rehetra izahay an, satria misy resaka tsy maintsy ampitaina amintsika. Inona indray lesy izao no lazain'ireo ao a? Asa lesy ko! Samy mbola tsy mahalala ange tsika izao e! Niarahantsika nahita moa iny zavatra niseho teto amin'ny firenentsika iny fa nisy ny fandrombana orinasa sy ny fananan'olona maro ary anisan'izany ity orinasa iasantsika ity. Noho izany indrindra dia tsy maintsy miditra amin'ny fampijanonana mpiasa maromaro ny tompon'orinasa. Dia ahoana ary ity izany Ralina? Ka tsy ho loza raha izany e! Henoy aloha ahy e! Na dia satry aza hitazona antsika rehetra ato aho, tsy maintsy nandray an'izay fanapan-kevitra izay ny tompon'orinasa satria tsy afa-manoatra. Izay fa samia mamonjy ny chef d'équipe-ny. Dia alefanay ihany koa ny liste ho an'ireo tsy maintsy olona ajanona. Dia sanatria ka ho isan'izany ve tsika mitsamy? Humm, ohatry marina. Ty bandy ty ve no miaraka amin'i Paty? Fa angaha dia tena tsy nahita lehilahy hafa mihitsy no olona maivan-doha io no iarahana? Olona tsy anasiko koa atao inona koa? Fa ry Paty koa izany dia tena tsy mieritreritra mihitsy ka. Sa efa nahita asa le voaroaka tany am-piasana iny? Eh, f'inona ity vandravandran'ilay tava-tsoavaly ity, hein? Olo tiako ange io e! Mipetraha tsara fa sao dia azo amiko ao lah. Oh James a! Moramora ianao fa dadatoanay anie io e! Ahoana? Fa dadatoa ahoana e hein? Mazotoa nareo ary mandra-pihaona e! Mandra-pihaona dadatoa a! Ianao ity tena miteniteny foana mihitsiny. Maninona izao raha manadihady aloha? Rahalahin'i dadanay iny ry James Bond a! Izany ve? Za ve nahalala an'izany ko? Noheveriko fa anti-mbola taratara aminao izy tsinona ko! Ianao koa moa tsy mba niteny mialoha fa raha izaho mba nitandrina ihany aho. Ianao ity tena mandreraka mihitsy ka! Andao handeha fa tsy. Nampiantso anah hono ianao dadatoa? Hein, nampiantso anao mihitsy aho. Mipetraha aloha fa hiresaka tsika e. Fa misy inona ry dadatoa? Hum, hono ary Paty, fa mitapina inona kay ny masonao no tsy mahita fa tsy sahaza anao anie io tovolahy miaraka aminao io e? I James ve? Fa iza indray moa e? Sa misy olon-kafa miaraka aminao ankoatran'iny? Aa, izy irery ihany ka. Fa maninona anao nefa James e? Dia izay vava kely tsy ambina nataony iny ve mahatezitra anao aminy kay? Oh ry Paty a! Tsy dia iny loatra ka! Tsy izay loatra. Mba mahalala menatr'olona ry Paty a! Olona mba manan-katao toy izao ihany ve tsika dia tovolahy tsy manana hazo-damosina sy maivan-doha ohatran'iny no iarahanao? Fantatro tsara fa olona tsy dia manam-pahaizana sy be rendrarendra iny olona iny. Mpandrafitra tao amin'ny orinasanay anie iny e! Ahoana tsara? Izany hoa. Mpandrafitra hoe James a? Hay tsy mbola fantatrao koa. Tsy vitan'izany fa namidina hatramin'ny tanimbary kely mba navelan'i dadabe anao anazy. Dia ireny lamaody izesitiavany aminao ireny no vidiny e! Andray! Hay ve olona ohatran'izany ity nierahako ity e! Hiasakasakao moa raha mbola hanohy ny fiarahana amin'iny ko! Fa ny ahy dia tsotra ny teniko e! Mialà raha tsy te hijaly. Tsy hanasa anie izao fa voaroaka tao aminay e! Voaray izay dadatoa fa misaotra anao aho. Tsisy hatak'andro intsony fa izao dia izao ihany aho dia hisaraka amin'iny. Le tsy vanona ity, mpamitaka tsy mataho-tody. Fa inona ity mahazo anao ity ry Paty a? Tonga ve rangahy dia midaroka be fotsiny amin'io? Tsy mba mampiomana hoe hamono fa tonga dia midaroka tampoka a? Fa ahoana e? Sao dia mba efa lasa mitapy ary ianao? Eh, tena adala mihitsy aho nanaiky niaraka taminao. Pâtisserie ô! Tsisy hoe pâtisserie na charcuterie. Ka tsisy azoko ange ny tianao hatongavana a! Maninona zao raha tsorina ze mahazo anao e a! Hay ve ianao ty ka olona tsy hisy fotony e! Noheveriko fa mba bandy manan-katao kay bandy fatritran'olona tsisy ilaivana azy. Babo tamin'ny fitafinao ivelany fotsiny anefa kay ianao kay olona mahantra velona tsy. Naninona ary izany no izao vao fantatro. Avelao aloha mba hanazava. Efa mazava izany fa tsy mila hazavaina intsony ka. Noho ianao noheveriko fa mba manankarena niarahako taminao. Fa raha izao haratsian-tarehinao izao tsy tokony nahazaka izany mihitsy ianao. Ndray kosa. Tony angamba efa ireny quatrième choix ireny mihitsy tsisy sendrika jerena mihitsy. Paty a! Aa izay fa lasa vita hatreo ny amintsika. Tsy miaraka intsony tsika. Paty a! Paty a! Chut! Lasa akory angaha miala any e! Henoy aho raha tsara tarehy fa ratsy toetrako. Maty antoka mihitsy ny tompo nanao an'itony. Ao midira amin'izay letsy a! Ok ary e! Aza mihetsika fa basy tsara fahany reto an-tanako reto a! Ambony daholo ny tongotra. Oazay, ny tanana mantsy e! Ssss! Le ty lesy mba matotra letsy f'inona ary ty a! Le ty ve letsy efa te hampamakiana tranon'olona avy mbola mihany ihany ko! Tsy raisin'le ty sérieux mihitsy le famakiana trano sy fanafihana a! Ssss! Azafady lesy rasta. E! Fa mitetika iny anao iny ny madama zany a! Apetrao moramora iny téléphone iny raha tsy te ho tifiriko amin'ity basy ity ianao a! Apetrao haingana iny, apetrao a! An, tsara loatra. Ary omeo anay ity daholo izay vola rehetra any. Malakilaky ry neny a! Iny lesy e, iny ilay raiso bainina. Ok lesy bôfy a! Oay! Sady misimisy ange izy izany e! Rehefa milamina tsara ao drongo ianareo dia tsisy hamono anareo izany eo e! Sao dia tokony hikisaka amin'izay lesy tsika ry bainina? Tonga dia mihazakazaka manao tari-dositra mihitsy fa angaha mikisaka fotsiny? Andao! Dépêche toi! Lasa! Moramora ihany aloha lahy sao dia hisy hahita eo tsika. Sao dia mbola misy tsy resy tory manko ilay olona mipetraka ao ambany ao. Kay lesy lety, marary izany kiboko izany marina. Kozy ve? Ireto kely eo aloha lesy fa mandra-pahavitan'ny action fotsiny a, miaritra kely elah. Tena azafady lesy fa tena tsy tanako intsony le izy ralina, tena kozy e. Mety aza mahasosotra lesy elah. Ny hahatratra antsika mihitsy ve zany ny tanjon'lah ty an? Raha misy taitra amin'izany rivotra masesy mafy be alefan'lah zany zao dia ahoana ka an? Maninona zao raha natao par-ci le izy na hoe natao mitsefotra fa tsy natao mipoaka be ohatran'izany? Kozy raha tsy nanaitra olona natory lesy le teo iny ka, marina e! Ka raha tsy dia efa inona koa lesy ka eto tafo dia hanaitra olona matory a! I tena bandy anao zay atapaka lalan-drà mihitsy ka! Sady aiza koa moa lesy ny tsy harary kibo elah! Tsaramaso be ray super iny no hanin'lah dol! Dia zao ny vokany hein! Aza mba mandatsa mankany ohatran'izany fa tsy sady aza mimenomenona eo elah fa andao atao malaky ny action dia miala tsika! Elah tsinona mandreraka ka! Hein! Manaova ihany lah hadalana eo am-pamakiana trano io fa hein! Ahita azy tsara fa dia efa miteny amin'lah zay a! Rivotra tsy tana lesy tsy maha be voatana fa aza maka lagy eo lah! Ndao zany tsisy. Olé ty ry masculin féminin, henoin'ny lahy aloha za e. Fa masculin féminin ahoana indray aloha ny bandy ary e hein? Ny fahitan'lah ny voloko rasta ve no mahatonga an'lah mikaozy an'izany hein? Aa tsy dia zany loatra ka, fa le anaran'lah mihitsy no antony. Aiza lesy ko? Hoe Jean Marie zany ve lesy ny anaran'lah? Ein, dia raha Jean Marie dia maninona ka? Hay le ty be loha fotsiny fa kely saina tsy mahataka-davitra ko. Zany anarana Jean zany an, anaran-dehilahy. Ohatran'iny sefon'ny armoire iny. Marie indray anefa dia anaram-behivavy ohatran'ny cousine anay. Jean Marie zany sady anaran-dehilahy no anaram-behivavy. Noho izany masculin sy féminin ialahy zany. Le ty koa lesy dia mahita lazaina foana ka. Mba marina e! Le ray aman-dreninay mihitsy letsy no tsy matotra namorona an'izany anarako izany a! Tokony mba hoe asa ohatra hoe Jean Cri na Jean Christian no ataon-dry zareo fa tsy zany Jean Marie Jean Marie zany ko. Hum, fa niteny an'izany Jean Cri zany marina e! Hein, dia maninona ty? Fa inona aloha zany nahatonga an'le hoe cri e, hein? Asa, mety hoe mpijery baolina rugby ohatra ny mamany fony bevoka azy dia raha tsy nananao an'ireny cri-na amin'ny rugby ireny ny mamany dia zay no nahatonga an'le hoe Jean Cri ko. Hay, mety ho zay tokoa angamba lesy ka. Fa zao lesy le saika ho lazaiko teo fa lasa lavitra be le resaka. Hoe ahoana ry ty an? Ndao rangaha verenana vakiana le trano nitafihanao omaly alina iny e! Mbola rahampitso mantsy vao mody le tompony ko! Sady zao koa e! Misy henan'omby masaka tazako nge lesy tao anatin'le vilany be iray tao an-dakozia tao e! Kozy ve ry ty? Andao hiverenanao zany ko! Etsitsika miaraka amin'ny vilany mody zany dia avadika vola avy eo ko! Ka zay indrindra ange hoa e! Fa zao anefa ny ketrika tena hitako mety amin'ilay izy e! Mitondra revy avy aty ivelany tsika mitsam dia ao anatin'io trano io ny sotrointsika dia le hena no atao tsaky. Oe! Tena hevitra mety tokoa zany an'lah zany! Amin'izay koa mba maivana le vilany entintsika! Raikitra zany ralina, ndao! Père, tonga dia alefaso amin'izay le revy ralina a! Alaivo aloha le tsaky ao anatin'le vilany lazain'lah fa s. Sûr sûr lesy ralina a! Humm! Ohatran'ny efa misy fofona kely izy ato an! Dia ahoana, petahana ihany ve sa ahoana e? Tairo fa asiantsika foana letsy zany a! Ampafirin'ny tsaky foza orona sy tsaky anana zany e! Ok ary bainina. Fa ahoana tokoa moa zany ireto henambe ireto nefa tsisy olona akory ato efa nanomboka omaly e? Ka lasa namadika ange le olona tato e! Dia mety ambin-doaka namahanan'olona ry zareo tety ngambany io ko! Humm mety zany tokoa ngamba lesy ko! Ao, tsinontsinona ary aloha tairo! Mahafinaritra lesy ny fiainana raha ohatran'izao foana ko! Mahita an'izay hoe aty amin'ny trano vakiana ve lesy no mirevy? Tena henjana lesy. Polisy! Aza mihetsika! Po-po-po-po-po-po-polisy? Tratra lesy tsika ralina, tratra tsika. Tena ataovy rangahy izay mety serie amin'ny vahako ato amin'ny fonja ity fa tena tsy milay ato a! Manao revin-gadra fotsiny ve rangahy ny ato dia aa tena tsy mety amiko mihitsy mba marina e! Efa mitady ny hevitra rehetra mihitsy anie za e! Efa manao ny tsy fanao mihitsy aza ko! Hein! Attention pour les tandremo a! Sao dia mba mivaro-tena any ary ianao ity? Tandremo fa tsy mety amiko izany fa raha tena mba marina e! Za koa ve dia adala ka hiditra amin'izany fa ianao kosa izany ka! Dry. Ary fa ahoana aloha ity volonao ity no tapahana fohy eo loatra an'io e? Ny ahy indray ve rangahy ny lavako hum? Ny fitiavako anao dolo izao rasta a! Zay anie le hoe manao ny tsy fanao e! Namidiko le voloko teo mba hanampiana ny vola amoahana anao aty. Kozy ve ry ty? Oay, chérie mantsy e! Dia lafo ohatrinona izany iny vola iny raha izany ka an? 200 ariary. Humm! Hay ve lafo be ohatr'izany ny vidin'ireny vola ireny e? Ary maninona raha amidy koa ity voloko rasta ity raha izany ka? Sa tsy mety ve? Mety aloha e! Fa ilay fomba nesoran'ilay mpividy an'io volonao io izao no tsy haiko. Hoe ahoana? Nga tsy azo ifampiresahana izy dia omeny aloha ilay vola amoahana aty ka! Dia rehefa afaka ato aho esoriny fotsiny ny voloko. Ressort angaha izy sao dia mba mety ihany izany a! Aleo ary aloha resahako izy dia henoy ihany izay valin-teniny e! Sady mino aho fa tena mety aminy tsara io volonao tsara be io. Ok, ary mividy an'ity volo ity koa ve izany izy e? Efa lava be daholo manko ny ato atsimo ato na ny ato avaratra ko. Aza miadaladala eo ry rasta a! Volokelika koa ataon'olona inona? Atao perika tena izy ko! Ehe! Mampalahelo ahy loatra ny tantaram-piainako e! Nigadra herintaona tany an-tranomaizina aho fa Rasta kosa afaka ihany noho ny fandoavan'ny olon-tiany vola. Maivan-doha dada nandoa sy namela rery tao amin'ny dadabe. Fa maivan-doha nanaiky nivarotra ny tanimbariko tany amin-dry zareo. Maivan-doha nanaiky nanao an'izay nampanaovin'i Rasta nefa efa hita fa zavatra marina any an-kady sy hanimba ny fiainako. Miverina aty ambanivohitra aty amin'ny trano nanabeazan'i dadabe ahy ity. Miezaka manarina an'izay rehetra tsy nety nataoko aho izao. Nataoko anatry ny hoavy ireny fahamaivanan-dohako ireny. Soa lavo ahy hamindra ary soa kenda ahitsako. Oe! Arahabaina akia vadiko fa tonga soa ihany ny vahiny kelintsika. Dia tsika rehetra ilay tsy arahabaina daholo a! Vavy kely ny zanatsika. Ah ndray, mahafatifaty kely re ty izy ko. Ohatray, hay ve efa ato kolapasa e? Dry, iza indray moa ity kolapasa lazainao ity ry Paty a? Ianao moa izany ko! Maninona? Fa kolapasa ahoana indray moa izany ny bandy fa tsy azoko a! Tena hazavao tsara aloha. Ireo lehilahy rehetra mihinana cola matetika re no antsoina hoe kolapasa raha tsy hainao a! Ianao moa anisan'ny mihinana cola matetika ko! Hay ve! Fa arahabaina aloha nareo mivady nahazo an'ity mpatsaka rano ity e! Maroroa taiza dia ataovy malaky ny zandriny. Ety e! Azo ozonina ohatr'izany kosa rangahy le zanakay vao tonga fa ohatran'ny tsy milay a! Mpatsaka rano ahoana koa e! Ho lasa ingénieur io fa tsy mpatsaka ranonao zany. Ss. Eny ko mba fomba fiteny re zany fa ianao kosa zany. Ka ny zanako tsy mila atao an'izany e. Ohatra e. Orfara, fa sao dia mba tsy za ary ny dadan'ity zazakely ity aloha e an? Fa maninona? Ka jereo ange ny ankibeny e. Toa kely dia kely fa tsy tsy mitovy amin'ny anah ange an! Tena tsy zanako io ka! Rehefa lasa adala koa ry rasta dia mitenena a! Zazakely vao teraka io dia tediavinao hitovy amin'ny ankibenao ny ankibeny? Sady any amin'ny endrika ry rasta ny ampitoviana na ny loko fa tsy ankibe zany a! Eh, manahoana lesy James a? Ohatray, Rasta sy Fara, hay ve nareo e? Noheveriko fa mba olona. Andray, fa tsy olona izany izay aminao? Eh, fa inona moa izany no mbola alehanareo aty hein? Tonga mba handatsa sy hijery ny fahavoazako? Hum, misaotra lesy Rasta, misaotra nanoro vohana fa ampy nangalako lesona tsara ireny. Izao aho tsy maivan-doha tsy mora rebirebena intsony. Eny e, fa na izany misaotra an'lah fa raha tsisy an'lah naman-dratsy nandavo ahy an, tsy nahay niarina aho. Henoy aloha letsy a, tena mba miangavy an'lah. Inona ihany ny an'lah an? Moa tsy nanimba ny fiainako ny tanjon'lah? Humm, eny e, tapako tokoa fa tena tsy nety aloha ireny zavatra nasaiko nataon'lah ireny e, indrindra moa ireny fiarahantsika nanao asa ratsy ireny. Ka za indrindra ange lesy no hahatondia anay telo mianaka aty amin'lah io r'alina e. Tonga mba hifona sy hangata-pamelana amin'lah e. Mifona lesy fa diso tamin'lah za. Avelao lesy hivalona hatreo ireny tsy nety nataoko ireny e. Humm. Na dia mafy tamiko aza ny vokatry ny fanarahako ny tenin'lah dia mamela an'lah. Za rahateo moa tena maivan-doha nanaiky natoron'lah vohana ko. Mamela an'lah lesy e. Zany ve? Tena misaotra betsaka lesy ry James a! Ah, tonga eto koa lesy Ralina hamerina amin'lah ny taratasy momba ny tanimbarin'lah le novidianay mora tamin'lah ireny e! Ah, averin'lah amiko ve ny tanimbariko? Ie, za nanome an'izany soso-kevitra izany ho azy dia nekeny ilay izy. Ka nekeko ilay izy mba honitry ny ratsy nataoko an'lah e! Misaotra an'Andriamanitra sy misaotra anareo mivady anie amin'izany e! Hiverina amiko any izany ny tambarin'i dadabe. Tena misaotra ry reto a! Tsisy fisaorana fa aleo hivalona any ireny lasa ratsinareo taloha ireny e! Marina izany Fara, fa avy eo midira aty an-trano e! Tapitra hatreo ny maha maivan-doha ahy. Henonao teo ary ilay nitantara nampitondraina ny lohateny hoe. Maivandoha. Tantara nosoratan'i Ventso Niarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Nandrenesanao ny feon'i Niravo, Rakoto, Lanto, Faly ary Sinezy. Nandray feo sy nanatontosa Bruno Rakotomalala.